taranja iray ao anatin'ny fandaharam-pianarana ny fanatanjahantena ilaina rahateo ny mikolokolo ny vatana ny taranja iray izay antsontsika hoe sport scolaire dia efa antaonany maro no nisiny amin'ity indray mitoraka ity anjaran'ny tanànan'ny Fort Dauphin no mampiatrano io hetsikaram-panatanjahantena io efa manomboka tonga tsikelikely ao anatin'izany tanàna izany ireo mpandray anjara amin'izao fotoana izao ary raha ny fantatra dia efa mipetrapetraka ny lamina rehetra ao amin'izany Ny sabotsiropo logostra ho avy izao no anomboka amin'ny fomba ofisialy ny fifananana nasionaly amin'ny fanatanjahantena antsikoly ka ny tananan'ny Fort Dauphin no andray izany lalao karakarain'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena miaraka amin'ireo mpiara-miomby natoka amin'izany eo amin'ny lafin'ny fiomanana dia efa manomboka tonga tsikelikely eo Fort Dauphin ny delegasiona avy amin'ny faritra samihafa dia efa miantra amin'ny efa any daholy a ny tompoandraikitra rehetra ny sifisikoa ny traina reo solotena ny mpianatra zany a zay anao zany fifananana sport scolaire zay zany hoe efa ary daholo zareo zao a ary prise en charge ny ministera daholo zany a izy ireo zany a mandritry ny famaranana hatramin'ny 28 août ny zava-dehibe zany a ny sport scolaire ty moa zany dia akoatra ny fanokoloana ny saina sy ny vatana dia afahana koa zany izy io a mitily a hoe iza zany a mba sporty fa zay afaka atosika ampiana zany a mba ho solotenantsika milalao iraisam-pirenena tahaka zany a dia anisan'ny mahazava-dehibe azy anisan'izay koa zany a dia ambom-pionana ny tompon'andraikitra rehetra sy ny mpampianatra solotena ny mpampianatra rehetra ny sport scolaire ahafahana mifanakalo hevitra zany a sy ny instruction rehetra zay ho atao indray a amin'ny taom-pianarana manaraka Ny taranja baolina kitra, volleyball, basketball ary atletisma no hifananana ao anatin'ny fifananana nasionaly amin'ny fanatanjahantena an-tsekoly izay tontsaina ny Fort Dauphin ny 20 ka hatramin'ny 28 aogostra ho avy izao. Miara-miasa amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ao anatin'ny fanatontosana ny fifaninanana ny federasion'ireo taranja samihafa ireo.